Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Somary antonony ny tsioka alizay ato anatin'ny 3 andro ho avy eto Madagasikara. Noho izany dia hahatsapa tsikitsiky, izany hoe midina ny maripana. Mila miomana amin'ny akanjo mafana noho izany indrindra isika mpitsangatsangana ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hisitraka orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo manomboka amin'ny faritra Sava mipakatra amin'ny faritra atsimo atsinanana. Anjombona ary mety ho arahana erika indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka amin'ny faritra Sava, ny faritanin'i Toamasina ary ny faritra Vatovavy Fitovinany. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any atsimo atsinanana sy Taolagnaro any. Anjombona sy mety ho arahana erika indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby eo ny maloka sy ny baliaka ny any amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia hisy fidinana ny maripana ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia 11 hatramin'ny 13 degre celsius no ho voatombatombana ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritry ny morontsiraka kosa dia manodidina ny 18 hatramin'ny 23 degre celsius. Ny maripana midanika indrindra indray ho amin'ny rahampitso tolakandro, 35 degre celsius ho anareo any Antsohihy any. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitsony any amin'ny faritr'i Milandro, Johannesburg sy Comores. Hanorana tandrifin-drahona kosa ao Paris, Maurice sy Seychelles ary Nairobi. Hibaliaka be ny masoandro ao La Réunion, hanorana tandrifin-drahona araha-kotroka ny faritr'i Bangkok. Dia izay CR no azo naroso antsika indray ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma tompoko.